Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Atolotra anareo anio ny fizarana faharoa amin'ilay tantara nosoratan'i Maminiaina. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Rafindolo. Ireo hanome aina ny tantara, i Olsiliva, miaraka amin'i Faly sy Rakoto. Tovo Razanamamonjy sy Bruno Rakotomalala no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Saika tsy tafavoaka tao mihitsy ange tsika teo iny ka. Hay mifefy daholo ny manodidina io fasana io. Ka nahagaga ahy akia dia moramora fotsiny nidirantsika tao fa nony hivoaka vao tena nanahirana e. Nikoropaka loatra koa ange tsika dia tsy hita intsony izay lalan-kivoahana tao e. Ka taitra tampoka koa aloha tsika e. Iza akia moa no nanam-po hoe tany am-pasana tsika no nivantana? Ha! Isika koa ange dia adala e! Tokony niverina isika rehefa tsy hita teo akaikaiky teo ilay trano fa dia iny dia nizotra foana. Ka angaha moa dia ho tonga ao an-tsaina akory izany e? Ohatran'ireny hoe voan'ny fandrekirekena ireny tsika dia lasa dia lasa dia lasa foana. Ny telefaonina tany am-paosy aza moa tsy tadidy akory hoe misy telefaonina ange aty. Eny tokoa akia. Nefa ange tokony mba niantso tsika raha vao fantatra fa very lalana e. Tsy tonga saina mihitsy aho raha tsy Mika efa niantso iny e. Nihodinkodina tao mandra-paraina angamba isika raha tsy nisy an'iny. Loza akia ka. Fa hono hoa e. Tadidin-dry tsara aloha le izy le ndry nanontany lalana teo iny e. Ie, ah tadidiko amin'izay le nanoronika. Ah, sao dia very fanindroany indray nge ka. Ilay etsy amin'ny tsy hita ndry itsy tranon-jiro itsy e. Eo izany tsika no mitsofoka dia izay trano misy lavarangana ao no izy. Hay, izay koa vao tadidiko. Ie, teo amin'io tranon-jiro tokoa isika izao no navoakana. Ie, tamin'ilay nandeha taty iny e. Dia teo ihany koa isika ilay nahita taxi. Fa ahoana ary no tsy nahitantsika an'io aloha tamintsika vao tonga teo iny e? Ka tsy teo akory ange tsika no niala taxi e! Angamba mbola tary alohaloha tary. Ny jiro rahateo moa tapaka tamin'iny dia nitsofotsofoka fotsiny tany amin'ny hitsin'ny lohantsika tany. Fa eto izao ilay tranon-jiro a! Io kosa ilay lalana mitsofoka dia aiza amin'izay izao ilay trano? Io, io misy lavarangana mangamanga io. Ndry! Ary mivoha ange ny varavarankely izany e! Vohainy mihitsy hono io mba ho famantarana ho antsika e! Ahoana? Ary misy olona mandehandeha ange ao an-trano ao izany e! Efa tafatsangana kosa angamba i Mika e! Mika? Hum, jereo. Ka mbola reraka be aza ange izy tamin'ilay nanoro lalana antsika teo iny ny fahenoako anazy e! Dia aiza ve dia ho tafatsangana sahady? Asa akia fa ohatran'ny nahita olana niserana aho tao amin'ny efitra teo io e! Sa ny masoko ve no mandroroa? Asa fa andao aloha hiditra dia ho hita eo e! Aty ny varavarana. Dia iza akia no hamoha trano antsika eo izao? Aa ka mikatom-potsiny hono ity ka! Raso nge e! Izay, midira ndry fa hidiako amin'izay e! Tonga dia miakara amin'iny tohatra iny fa izay varavarana tandrifin'ny eo amin-dry eo an, izay no efitranon'i Mika. Maizimaizina koa nge izany trano izany e! Sady angamba tsy mahita masoandro mihitsy rehefa atoandro fa mangatsiaka be mihitsy izy izany. Nga Mika mba mamoha trano izany akia? Mihidy ohatran'izao foana ato na andro na alina. Dia mahagaga akia ka! Fa nga moa izy irery no mipetraka ato amin'ity trano ity e? Izy sy io fofombadiny io fony fahavelony. Ary aiza ny ray aman-dreniny? Toa ohatran'ny efa samy maty daholo koa ko. Hay! Ny anabavin-droa efa manambady daholo sady tsy mipetraka eto fa any an-dafy any. Dia mangina eto irery izany izy ko. Ary angaha tsy mba maka mpanampy e? Tsy mila mpanampy izany hono izy fa vitany ny raharahany e. Lazainy fa mandany vola fotsiny ireny. Ato akia ny efitranony a. Oay! Mandrosoa akia fa inona no mataitra an-dry eo a? Sao dia mbola tsy tokony hiditra ao aloha isika ry a? Fa inona koa ity mampiakanakana an-dry e? Indray koa ange dia tsy mba mandondona akory e! Fa misy inona ary nomena a? Aa! Akatony mihitsy aloha io trano io dia andao hiandry etsy ivelany etsy ka! Mandrosoa ry reto fa inona no mampisalasala anareo eo a? Andao akia handroso a! Aa! Za aloha tsy mba hiditra ao a. Fa inona koa ary ity mahazo an-dry ry Nomena? Mandeha ndry fa andrasako eto e. Dina sy Nomena a! Mandrosoa anareo e! Ka andraso eo ary aho aloha raha tsy mbola handroso ndry e! Manahoana ianao izany ry Mika? Tena marary aho ry Dina. Manakotsako daholo ny tenako iray manontolo. Izany e? Za tsemboka be nefa mangatsiaka be e. Hum, tazo mihitsy angamba izany mahazo anao izany ka. Ary efa nihinana fanafody? Ah, ka. Fa maninona no tsy mihinana fanafody e? Sa tsy misy ato aminao? Misy ao anatin'io boaty ambanin'ny etazera io fa za ange ka tsy afaka mitsangana eto e. Ay. Fanina raha vao manandrana. Ka. Ny rano ihinanako azy rahateo moa tsy misy. Andraso ary fa hamanako rano vetivety ianao e. Aiza moa ny lakozianareo? Mivoaka eo ianao dia ao amin'ny ilany ankavananao re. Ay. Fa hono aho. An? Fa angaha tsy ianao sy Nomena ve no niaraka teo nefa naka aiza izy? Ao an-dalantsara ao iziko. Fa nahoana izy no tsy miditra aty ka? Menatra hono izy. Inona no mahamenatra azy e? Tsy fantatro re e. Fa andeha hanao rano mafana ho anao vetivety aho aloha e. Rehefa avy eo miresaka. Eny ary e. Fa manina akia ndry no tsy mety miditra ao amin'i Mika? Ah, mba menatra ihany aho akia ka. Olona efa hita fa miara-matory amin'ny sipany izao ve dia mbola hiditra ao ihany? Ah? Miara-matory amin'ny sipany? Ohatray. Angaha tsy hitan-dry io vehivavy miara-matory aminy io ka? Oh, tsy misy an'izany akia io a! Tsy hitan-dry ve io vehivavy mamihina azy io? Ah, izy irery ihany no matory ao amin'ny fandrinany ao. Ohatray. Tsy hijery tsara angamba ndry ka. Marina e! Avy aty amin'ny rindrina mihitsy ny misy an'ilay vehivavy a! Fa ny tanany fotsiny no mamihina an'i Mika. Ka izay nge no tsy nahitan-dry azy. Hum, tena tsy misy an'izany mihitsy ao ry Nomena. Mandehana ange ndry miditra ao dia jereo e! Tena marina ve izany lazain-dry izany e? Niditra tao ange ahy e! Tsy nijanona fotsiny tery lavidavitra aza fa nanatona ny fandriana mihitsy nitsapa ny andrin'i Mika. Tsy nahita an'izany. Ha! Dia mahagaga akia izany ka! Io ary ndry fa tratra ohatran'ilay nahazo Andriamandiriko. Tamin'izany nefa nomezanareo ery. Toa tsy mino an'izany aho akia ka! Tsy olona manonofy ange aho fa mihiratra tsara zao e! Ndao indray ary ateriko ao mihitsy ndry dia manarana fo mijery e! Tsy kilovy hatrany ambany fandriana mihitsy aza fa sao dia nasitriny any. Andraso aloha akia! Fa ahoana indray e? Hum, mbola mandinika tsara an'izao zavatra izao aho akia. Ohatray. Tadidy ndry ilay resako tany an-tokotany hoe ohatran'ny mahita olona mandehandeha aho ato amin'ity efitra fandrian'i Miky ity e. Tadidiko iny ka ny tena izay ndry mihitsy. Hum, dia eny roa koa moa tamintsika niakatra ny tohatra teo fa nisy nafamindrana tovovavy manao talon avo avo nge tato iny e. Hum, izay ndry aloha tsy henoko e. Fa inona no tian-dry holazaina amin'izany e? Hum, izay aho vao maika akia fa misy lolo ato amin'ity trano ity a. Ka nahoana no tsy hitan'i Jaona na hoe hitan'i Mika e? Ry zareo nefa ato ny androtokom-piainana. Fa efa nanontany azy an'izany angaha ndry? Aa! Andao ndry ateriko ao amin'i Mika dia izy hanontaniana an'izany e. Za no ataon-dry fanina amin'ny fanontaniana eto. Ndao mihitsy ka, ndao. Izany daholo ny antony nahatonga anay ho sahiran-tsaina ohatran'izao ry Mika. Ka asa na mba misy fanazavana azonao omena anay ve e? Ka tsy hitako ange izay fanazavana omeko anareo amin'izany e. Za aloha tsy mbola nahita lolo na angatra tato an-trano tato, na dia hoe indray mandeha aza. Mahagaga. Ary tsy mbola nandre an'izany famindran'olona izany koa. Dia mahagaga ange ny tsy ahitanao an'izany e. Nefa izahay sy Dina samy efa nahita an'izany tato daholo. Ah, i Dina koa ve efa nahita? Ein, avy amin'izany ange ny fototry ny nahateritra azy taminao ilay indray mandeha ery e. Tena tsy nahapoiziko. Hay ve ka misy an'izany e? Ary nahoana ary no tsy nolazainy tamiko izany ka? Izy koa aza ange mba tratry ny tsy nampoizina e! Tonga dia lasa koa. Ka hono hoa? An? Hitanareo ve nefa ny tarehan'izany tovovavy izany ka? Aa, tampoka be ilay izy dia tsy nisy fotoana nijerena an'izany akory fa fantatra fotsiny hoe tovovavy ilay izy. Dia mahagaga tokoa ange izany e! Eny e! Tsy omeko tsiny mihitsy aloha nareo raha hoe hiaka-kevitra ka. Dia i Jaona mpandeha aty aminao matetika iny koa ve tsy mbola nahita an'izany e? Izaho indray aloha no tsy fantatro e. Nefa ve raha nahita an'izany izy tsy efa niteny tamiko ka. Izany ange hoa no mahagaga e! Nahoana no izahay roa vavy ihany no mahita an'izany? Eh, dia tsy fantatro mihitsy re ry Nomena. Tsy mahalasa saina anao koa ve izahay very teo ireny e? Tonga dia namantana tany amin'ny fasana. Eh, mba eritrereto ange e! Eh, dia heverinareo hoe misy ifandraisany amin'izany koa ve ny nahaveranareo teo? Asa! Iza moa no mahafantatra? Andriamanitra ô! Eh, inona izany ry Nomena? Tsy fantatro izay mahazo an'i Dina ao an-dakozia ao. Aleo aloha jereko e. Ianao marary io indray ve no ho any fa aleo jereko e. Eh, eo re ianao itenako ry Nomena dia andao fa mba te hijery an'izany koa aho. Eo ary e. Hein, dia mandehana moramora fa mangitakitaka be nge ianao izany e. Andao foana fa tsy maintsy tonga any aho anio e. Tsy maintsy fantatro koa izay tena marina amin'izao raharaha izao. Oay! Io torana io Dina ry Mika! Jereo! Andraso aloha ho jerena e. Dina! Dina! Olona torana ve ry Mika haheno an'izany fa ianao koa? Oay! Mandeha rà be nge ny vavan'izany e, ohatra e! Mety vokatry ny nianjerany teo angambany io ry Nomena. Nety nitsangana angambany izy no tratran'izao dia nidona tamin'ny seza na ny sisim-patana. Ah, andao aloha kosehana e! Andao ary e! Fa naninona tampoka tato tokoa ary izy ity e? Dina! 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 Fa aiza zany? Ato an-trano ihany re e. Hmm? Fa mitsangana ato aloha ianao dia andao matory ary ampandriana ary. Eo, eo ky fa raisy ka. Ao. Zay. Ary andao amin'izay e. Mandehana moramora. Eh, tonga dia ampandrio ao am-pandriana izy ry Mena fa manaraka avy aty aoriana aho. Afaka ve nefa ianao e? Afaka ary fa ho ento izy aloha e. Eh, tonga dia ampandrio ao am-pandriana. Mhm. Mhm. Tsy hatory akia. Aleo aho hipetraka etsy ambony seza etsy fa tsy maninona. Aiza aloha no marary an-dry e? Tsy maninona ilay vava nandeha raha teo? Mm. Eny e, io izao no notrineniko marary. Nga mivonto? Eh, tsy maintsy mivonto kely aloha vao mihena e. Fa hono ary Dina? Hmm? Inona aloha no nahazo anao teo e? Hmm, tena tsy fantatro mihitsy ireto a. Ohatran'ny nisy nanampiny izany ny masoko dia tsy nahatsiaro an'izay ambonin'ny tany intsony aho. Ary talohan'izay tsy nahita n'inon'inona ve ndry e? Ohatran'ny nisy manalonaloka foana aloha avy tao aorianako tao e. Sahalan'ny hoe tsy za irery izany no tao fa misy manara-maso foana. Ary ilay feo kiraro ve tsy re ndry? Eny, naheno ihany aho saingy ohatran'ny hoe tany an-dalantsara tany fa za aza ange nihevitra fa hoe mivezivezy eo nareo e, dia ohatran'ny tsy dia taitra aho. Ary hum. Efa manomboka manao sangy ratsy ange izy izany e! Tokony mailo tsara amin'izay isika ka! Dia mahagaga mihitsy ry reto izy ity ka! Ela ihany nipetrahako irery tamin'ity trano ity fa tsy mbola nisy zavatra toy izao e! Misy antony matoa mitranga izao ry Mika a! Tokony hieritreritra ianao e! Dia inona ary no tokony hoeritreretiko hono ianao e? Tsy avy amiko ange no nahatonga an'izao zavatra izao e! Za aza mba talanjona fa Hein, manahoana aloha Dina izay e? Tsy misy manalokaloka intsony ve? Ento koa aho aky. Toa tsembo-dratsy be ange ndry izany e! Ka tena tsy azoko mihitsy ange izany reto ny aiko e! Aiza no tsy azoazon-dry e? Ka ny tenako iray manontolo mihitsy e! Vetivety aho tsemboka dia vetivety indray dia mangatsiaka be. Te hatao ahoana io ry Nomena e? Tsy aleo iantsoana dokotera? Sao dia ny filàn'ny tazon'i Mika kosa ary ndry io e? Tsy fantatro intsony ry Mena a! Dia andoha aho izany. Ohatran'ny misy manentsina hatramin'ny ambavavoko mihitsy nge e! Te handoa aho. Iny! Iny ireto a! Iny! Izy e! Iny e! Sakano! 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 Oay! Vonjeo ry Mika fa torana indray ity ah! Hay! Miakatra be ny masony, jereo ange! Fa inona mihitsy ary ny dikan'izao e? Asa! Tsy tokony ho ianao ve no hahalala an'izany e? Ato an-tranonao ange no nitrangako izao zavatra izao e! Tena miniana mihitsy ary omena fa tsy mahalala na inona na inona mikasika an'izao ah! Loza! Fa hono ah! Sao dia efa mba manana aretina mitaiza kosa aza izy io e? Aa, tsy mbola nahita azy nanao ohatran'izao mihitsy ary Mika a! Ela ihany izay niarahanay nipetraka izay fa hum, tsy mbola nanao an'izao izy raha tsy tato an-tranonao tato ka! Hum, mitahiry angatra ato mihitsy angamba ianao io ka! Ka aiza ary izay angatra tehiriziko ato io ry Nomena fa eh, ianao koa dia... Aiza moa no ahitana izay afenimpeninao any e? Azonareo savaina daholo re ny trano rehetra e! Aza mifamaly eo aloha nareo ka. Eny ho ary Dina, marina mihitsy ny anao. Tsy ahitana ny marina ange izany e. Ka inona ary ny marina e? Lazao fa tsy miala aminao aho raha manimaninona io zanak'olona io a! Tena mangetaheta aho reto a! Mba omeo rano re fa za laozanareo mifamaly eo e! Mandehana alaivinao izany ry Mika fa za aloha tsy mba hiditra irery ao an-dakozianao ao mihitsy e! Andraso aho ry Alaiko fa aza mihetsiketsika eo nareo e! Izay mihitsy no tokony ataonao e! Hay, iny ry ty kosa akia dia tsy mba malahelo an'iny olona iny mihitsy ka! Marary ange izy iny e! Jereo izy fa manara-drindrina. Humm, avelao izy akia izy demerde any a! Ny famonjena azy taty ihany ange izao no nahitana an'izao rehetra rehetra izao e! Andray kosa akia. Aa, Mika a! Vereno ianao fa avelao izaho ihany no haka azy ihany e! Mampalahelo ahy mihitsy mijery anao manara-drindrina ohatran'izao. Aa, mipetraha anao ry Dina fa efa haka azy aho a! Oay, izay ary fa nianjera. Aa, aleo aho hitsangana hamonjy azy ihany ka. Mika! Mika fa naninona ianao e? Ah! Mika! Ah, ka tsy maninona ry Dina. Ka tsy maninona ko maninona ny afeninao amin'ny tananao ao ny tarehinao e, ah? Fanina fotsiny ary fa tsy maninona akory e. Esory ary ity tananao ity aloha jereko ny tarehinao e. Oay! Ato amin'ny voaramena be ry Mika, fa inona nahazo anao teo e? Ah, oa. Tsy misy inona re e. Mandainga ianao e. Maninona nefa an'izao raha lazaina e, a? Tsy izany ry Tiana fa ohatran'ny nisy tehamaina mandrivorivo be namely ahy teo a. Njay ary. Tena fanina mihitsy aho voany. Nahita ianao izay ka! Ohatry ny mandainga foana mantsy izay milaza fa misy zavatra hafahafa ato. Misy angatra mihitsy ity trano ity e! Tena tsy mazava amiko mihitsy izao ka. Ee, mitsangàna aloha ianao dia ndao aty amin'ny mazava aty tsika miresaka e. Eo fa tantanako ianao. Efa maraina ity ny andro reto ka aleo angamba mba hamonjy fodiana amin'izay e. Andraso fa hiaraka amin-dry koa aho akia. Dia ilaozanareo roa re reto eo ve aho izany sa? Ka tsy afaka ny iray trano tsika sinona ko. Efa nozarazarain'ny tokantrano samy manana ny azy. Za aloha tsy afaka ny hijanona intsony fa asa i Dina e. Ka mandehana ary ndry fa aleo aho hijanonjanona kely aloha e. Rahariva aho mody. Eny ary e! Nefa, hum! Manafatrafatra an-dry aho a, mba tsy hijanona mihoatra an'izay aty. Zay fa lasa aho e! Andao fa ateriko any am-baravarana ndry e! Eh, sady rehefa any iny ianao ry Dina dia mba jereo ange izao olona mandondona ao ambany ao izao a! Ndry, aiza koa izay olona eo? Eny hoa aky. Nefa ange dia samy naheno tsara ny donana nataony teo isika teo e! Izany ange no mahagaga ahy e! Hum! Ndry aloha dia mitendrema mihitsy ry Dina fa mihasarotra ange ity raharaha ity izany e! Raha izao no ity marina tsy ho kendain'izany ato nareo! Ny tsy azoko ange ry Nomena dia inona ara ny antony anaovany an'izao e? Nahoana izy no tsy mety hatory tsara any amin'izay toerana misy azy any fa mbola manadala ny velona ihany? Aa! Misy antony goavana mihitsy ao akia a! Antony ohatran'ny inona ohatra? Ah, mbola mila fandalinana lalina aloha izany e! Izay aloha akia fa lasa a! Eny Aza ary e! adinoina ilay teniko tamin-dry teo iny a! Eny re e! Hum, mampieritreritra ihany tokoa aloha ny zava-nitranga tato amin'ity trano ity e! Dia lolo tokoa ve ireny sa herin-javatra hafa e? Inona anefa? Hum, aleo handeha hiakatra fa ohatran'ny mandefa saina lalina eto fotsiny. Dry! Ary ohatran'ny misy manaraka ny famindrako ange ao aoriana ao izany e. Dia sanatria ve nisy olona tafiditra ato? Tamin'ny fomba ahoana anefa? Sa le Oay! Toa misy tandindona lava be mijoro ange eo an-tampon'ny tohatra io izany e! Inona no ataoko? Hanohy hiakatra ihany sa hijanona eto antenantena tohatra eto? Aa! Aleo mijanona dia miantso an'i Mika ka! Tsy fantatra izay ataon'io eo raha mbola manohy miakatra ihany aho. Mika! Mika! Ndry, ary efa tsy mahita intsony ange ry nomena izany e. Oay, i Jaona. Hitako. Ah, Azafady fa tena tsy hitako mihitsy ianao. Angaha tonga sahady? Ndry, androany maraina mihitsy anie ny fotoana efa voatondro fa hiverenanay ko. Fa nanao ahoana aloha i Mika ao e? Toa lasa saina be mantsy ianao izany a! Amin'izay toa bongo maso be, angaha tsy natory mihitsy ka? Zava-doza ange no nitranga hatramin'ny omaly izay ry Jaona e! Fa nisy inona ry Nomena? Ah! Nikorodondosin-javatra tao ange izahay hatramin'ny alina ka mandra-maraina e! Nokorodondosin-javatra ahoana ry Nomena? Tsy azo. Tantara lava be izany ry Jaona a! Mbola ho enao amin-dry Mika ao ange ny lazany e! Nihoron-koditra angamba ianao raha mahita an'izany sy niaina azy a! Fa ahoana ry Nomena? Aa! Misy lolo mihitsy angamba ny tranon'i Mika io ry Jaona a! Hum! Misy lolo ahoana ry Nomena? Eny hoa e! Mafy ange izay nahazo anay izay vao maraina ny andro e! Hatramin'ny oviana tao no nisy lolo e? Za ange mpatory aty fa tsy mbola nahita na nandre zavatra hafahafa tao zany mihitsy ry Nomena e! Mandany aloha manao makany dia ho henonao eo e! I Mika aza ange tsy matoky toa anao izany koa fa nony voafelaky ny tehamaina tao vao gaga e! I Mika ve voafelaky ny tehamaina? Loza ange izay ry Jaona e! Tsy mbola nahita zavatra ohatr'izany mihitsy aho hatramin'izay naha olona ahy. Dia mahagaga izany ry Nomena ka! Izahay koa aza anie mba zendana e! Izaho izao dia efa nieritreritra ny hanao fanadihadiana lalina ny amin'io zavatra io mihitsy. Ka, ka raha izany, nahoana moa raha iraha-manao e? Mahaliana mihitsy koa izany zavatra izany ka, marina e! Dia ahoana ary no ataontsika e? Ka, andao aloha hiverina ao an-trano ao dia raha mandinika eo izay tokony hatao e! Sa ahoana ozy ianao ry Nomena? Samy marary ange ry zareo ao ao izao e! Dia ho tabatabaintsika amin'izany ve? Ndao aloha fa hita eo ihany izay hatao e! Rehefa tonga ao ve tsy ho fantatra izany e! Andao ary e! Ndry! Ohatry ny maheno olona miantsoantso be ange aho izany ry Jaona e! Ah, tena feon'i Dina mihitsy ange izany raha tsy diso aho e! Dia sanatria mbola nitohy ihany ve ry Nomena izany zavatra nanabatabanareo alina izany? Asa fa andao haingana aloha jerena izany sao dia misy maninoninona maninona ao ry zareo ireo. Ka amin'ny fomba ahoana anefa izao no hatafidirantsika ao ry Nomena? Ny trano ity mihidiko! Andao aloha andramana sokafana sao mikato-potsiny io e! Toa tsy raiko nanidy trano mantsy izy tamin'ny nanatitra ahy teo e! Ohatran'ny tsy nanidy lakile mihitsy Dina tamin'ilay nanatitra teo am-baravarana teo. Aleo ary aloha andramana e! Oay! Ary tonga dia nivoa tokoa ity ry Nomena a! Aa! Andao hiditra avy hatrany aloha fa inona no andrasana e! Oay! Misy inona e? Ka tsy i Dina ve io mitsirara eo amin'ny tany io e! Tena izy tokoa io ry Nomena a! Ry lanitro, fa naninona ary izy ity e? Ka nianjera avy any ambony any angamba izy ity raha izao fijeriko azy izao ry Nomena a! Ka tsy tapaka ve ny taolany ry Jaona? Hum, andao aloha velomina fa torana mantsy izy ity e! Ho heno eo izay fitarainana ataony amintsika ka! Andao aloha fa samy mikosika e! Ay! Dina! Dina! Ay, koseho ihany aloha ry Nomena fa tena mbola tsy mahazo aina mihitsy a! Dina! Dina! Izay. Fa aiza, aiza, aiza? Ato an-tranon'i Mika akia, eto anatrehan'i Jaona sy Nomena. Jaona sy Nomena? Eny re, fa inona no nahazo an-dry tato e? Ary aiza koa Mika? Mika? Aa, tsy fantatro. Aza totofanao fanontaniana aloha izy ry Nomena. Mbola tsy tompon'ny tenany mihitsy ange izy io e. Dia atao ahoana io ry Jaona? Aa, andao aloha izy hotsaboina atsy amin'ny chambre d'amis atsy e. Misy fandriana azony hitsotsorana mantsy ao. Avy eo tsika mijery an'i Mika any ambony any indray koa. Andao ary e. Tena mahagaga izao ka. Dia tsy henon'lah mihitsy ve ny nahazo an'i Dina tao an-tohatra tao ity a? Ah, tsy naheno na inona na inona mihitsy ary reto a. Zahay anefa any an-tokotany maheno azy nikikiaka be tato. Izany manko. Eh, ka tsy izany fa ohatran'ny sary torimaso kely izay koa ny anie. Dia tsy nandre izay ambonin'ny tany intsony. Raha tsy nareo niditra iny vao nanaitra ahy teo. Ah, mampieritreritra mihitsy izao ka. Eh, ka hono e. Ah, maninona e? Eh, dia nanahoana anefa Dina izany e? Ah, ka nampandriana eo ambany eo izy aloha haka aina tsara e. Tsy mbola fantatra mihitsy mantsy izay marary azy eo ko. Ka nahoana anefa raha miantso dokotera vetivety e? Tsy fantatra ange izay mety ho ratra anaty mahazo azy eo e. Hum. Andao aloha isika e. Andao aloha hiara-hidina hijery azy eo dia ho hita eo izay atao ry reto a. Eh, tonga dia mandeha any nareo raha fa manaraka moramora e. Andao ry Jaona. Ndry. Fa naninona tampoka teo koa ary le ty toa nitambotsitra fotsiny? Eny hoa! Fa naninona ianao ry Mika? Ohatrany misy mamikitra be ny tongotro ry reto dia tsy afaka mamindra aho. Kay! Ohatray. Sady manaintaina be izy izany. Maninona ialahy ry Mika? Hum, miakara ialahy aloha eo ambony fandriana fa avelao izay sy nomena no hijery an'i Dina e. Andao ry nomena aloha vetivety a. Andao a! Ndry! Hitanao ve iny olona nivoaka iny avy eo amin'ny efitrano nametrahantsika an'i Dina iny ry Jaona? Aa! Tsy nahita an'izany aho a! Fa olona manao ahoana no hitanao teo ry Nomena a? Tsy hitako ny tarehiny fa sahala amin'ny tandindona fotsiny ange no nahitako azy niserana teo e! Nivoaka avy ao amin'ny chambre d'amis izy dia nitsofoka atsy amin'itsy efitra iray mifanila aminy itsy. Ka nefa io aza toa tsy mivoha akory ko ianao. Izany ve ry Jaona? Ka izany no marina e! Andramo vohaina ange raha tsy mihidy lakile io e! Andraso tokoa e! Oay! Mihidy lakile tokoa ity! Fa inona ny ato ry Jaona? Ka ireny fanaka efa simba sy tsy miasa ireny daholo ireny no ao ry Nomena a! Izany no nanodin'i Mika an'io, satria mikorontana ambony ambany ange ny ao e! Efa niditra tao angaha ianao no mahalala an'izany e? Inona indray moa ry Nomena no tsiambaratelon'i Mika tsy fantatro a! Tsy mba mifanafin-javatra izany mihitsy ange izay roalahy e! Dia tsy mba mivoha mihitsy izany io efitrano io? Hum, indray mandeha isaky ny telo na efa-taona angamba io no mba mivoha e. Rehefa misy entana tonta ampidirina ao ireny dia izay ihany e. Dia efa niditra tao ve ianao e? Hum, za kosa aloha tsy niditra tao ry Nomena fa efa vita mantsy ny nataon-dry zareo tao vao tonga aho indray andro izay dia tsy niditra fa nitazana avy teo an-dalantsara fotsiny, izay no nahitako fa mikorontana be ao. Aa, te hijery an'izay ao aho ry Jaona a! Azo angatahana any amin'i Mika ve ny lakile-ny io? Angatao raha mahaliana anao e! Inona anefa no tianao ho hita ao ry Nomena a? Betsaka ry Jaona a! Izany entana taloha izany izao ohatra tiako hojerena. Mety mitahiry tantara ange ireny e! Ka mandalina momba an'ireny vakoka sy fitaovana tsy tontan'ny ela ireny angaha moa ianao ity ka? Na tsy mianatra an'izany aza aho, dia mahafinaritra ahy fotsiny ireny mahafantatra ny tantaran'izy ireny e! Fa andao aloha isika hijery an'i Dina e! Dia avy eo mamoha an'io e! Asa izy izao na nanao ahoana na nanao ahoana e! Eh, ka nanahoana re ty Dina tao a? Za moa ty dia tsy mba afaka nijery azy akory. Eh, se, nampalahelo nahazo azy ry Mika. Ah, voadona tanteraka ny sainy e. Eh, zany ve? Mhm. Eh, fa nga efa niantsonareo dokotera ka? Ie, niantsoana dokotera izy dia zany ny valin'ny fanadihadiana e. Fa ahoana hono nahatonga an'izany? Ka vokatry ny dona mafy nahazo ny lohany hono letsy dia very tadidy tanteraka izy a. Tsy misy tsaroany intsony ny lasany rehetra. Loza. Mampalahelo tokoa lesy izany e. Dia aiza izy izao? Ao izy ka. Dia mety ho simba saina mandra-pahafatiny ve izy izany? Hum, miankina amin'ny fitahian'Andriamanitra lesy izany ry Mika. Aretina tsy misy fitsaboana mihitsy hono mantsy ireny. Dia ahoana lty izany ry Jaona? Eny e, mety ho sitrana tampoka ihany hoy izy hono dokotera a, raha misy dona afo indray mahazo ny lohany, na misy zavatra manaitra ny sainy mafy e, izany no lazako hoe miankina amin'ny fitahian'Andriamanitra letsy a. Eh, tena malahelo azy amin'ny foko rehetra ary reto a. Raha nampoiziko toy izao ny niafarany, tena tsy mba niantso azy taty mihitsy aho ka. Oay, nda niala tao ange izy izany ry Nomena e. Andraso eo jereko. Oay, izy tokoa ity miakatra ny tohatra io fa Loza! Fa misy inona ry Nomena an? Nahalany daholo ange ny akanjony e! Ndry! Ha! Tako-kenatra kely fotsiny sisa ny eny aminy ireny. Aa! Andraso aloha hangalako akanjo izy ka! Andraso aloha! Ndry! Fa hihazakazaka ho aiza ianao? Haka akanjo ho an-dry aho e! Mitanjaka ange an-dry io izao e! Mitanjaka? Ohatry ny adala koa ianao. Andry! Na lazain-dry fa adala aza aho, tsy maintsy hangalako akanjo aloha ndry e! Tsy mahalala menatr'olona. Tsy mahamenatra izao e! Misy sary manao ohatran'izao koa nge ao ambany ao e! Ry lanitra ô! Sarin'iza no manao ohatran'izao? Hum, avelao aho handeha fa aza sakanana ao e! Ho aiza anefa ianao e? Ka hiakatra ao ambony ao aho ka! Andao aloha akia hiara-hidina amiko dia manao akanjo vao miakatra any aho. Mahamenatra ange izao fitafin-dry izao e! Mialà ianao fa aza manadala eo e! Zavatra maika ange no alehako ao e! Oay, tena tsy fantatr'i Dina intsony aho. Aa! Avelao izy handeha any fa sao atosiny eto aho ka. Toa mivandravandra be ery izy mijery ahy. Aiza le olona teo? Aiza hoa le olona teo? Olona iza no tadiavinao e? Le vehivavy niditra ato aminareo ato iny k'iza indray? Tsy misy vehivavy niditra izany teo ry Dina a! Nomena aza ange nivoaka any e! Hitako foana ange iny na dia afeninareo aza e! Sa tianareo ny hisavako azy ato an-trano ato, an? Teneno ange io ry Jaona mba tsy hisavasava tranon'olona eo a! Iza no amporisihanao ahy e? Io lehilahy io ve? Tsy matahotra an'io aho. Asaivo manantona eo ange e! Tena mivadika i Dina. Dia sanatria handripaka anay ato ve? Jereto izy raha tsy mitajirika be eo afovoan-trano eo. Ny masony amin'izany mivandravandra be. Io ry Jaona tazony a! Sao dia hanao zavatra hafahafa eo io, Ah, ka, tazony! eto aty aloha ilay fanafody fampitoniana tany amin'ny dokotera teo ry Nomena. Ah, andraso aloha ary e! Ity ary e! Aiza? Atao inona iny, an? Hano iny akia fa mahatsara an-dry a! Tsy mila an'iny aho fa mialà nareo e! Sa mitady loza, an? Ao moa e! Ah, avelao izy ireto hanao izay tiany hataony fa aza sakantsakanana. Izany ihany angamba no vao mainka mampasiaka azy io. Andraso fa io tazako io ilay vehivavy. Dray. Oay, toa nahonga ndriky iny fandrian'olona. Oadray, nianjera hatramin'ny mika teo amboniny marina. Oay, inona koa iny zavatra nianjera iny? Toa, toa olona e. Eny hoa, olona izy iny ary taiza no niafenany? Iny le nitadiaviko, iny. Ah, ah, fa inona ny dikan'izao? Ka tsy mazava mihitsy e, fa samia mijery fotsiny aloha e, jereo fotsiny aloha. Oay, misy volom-behivavy sy tonony ange ry reto avy ao ambany fandriana ao izany e! Izy io! Eh, tsy olona re fa aza taitra nareo e. Fa inona io e? Eny tokoa letsy ry Mika. Eh, saribakoly re io e. Saribakoly? Iny ngeza be ohatran'ny olona iny ve? Eh, eny e, natao mitovy habe amin'ny olona mihitsy izy ka. Efa ela ihany no nifaneraserako tamin'i Mika fa izany saribakoly izany indray aloha tena mbola tsy hitako e. Iny fa azon'i Dina tokoa ilay izy. Oay, tena mitovy amin'olona tokoa ilay izy. Or ty ry Mika fa ataon'ny lahy inona ato le ty io a! Ndry! Ary mitovy amin'i Anita mihitsy ange izy izany e! Ny endriny, ny volony, eny fa hatramin'ny akanjony aza. Fa ahoana marina ny dikan'izao ry Mika? Iza izany Anita izany ry Jaona? Ara tompoko vavy vadin'i Nedala e. An? Ahoana tsara hoe? Ka natao mitovy amin'ny endrika amam-bikana tompoko vavy mihitsy io saribakoly io e. Ah, ndray! Io izany ilay hitako niara-natory taminy teo. Mahagaga. Afa-baraka anareo ary reto a. Ka izao moa letsy no ataon'ny lahy ka aiza no tsy hanangatra ny maty? Hay izany no mbola antsoin'ny lahy foana ny avelony ko. Fa ahoana kosa no nahafantaran'i Dina ny fisian'io tao e? Hum, ka nahita vehivavy niditra tato hono izy teo dia narahany e. Mipetraka ato an-trano ato mihitsy ange izany ny avelon'ilay vehivavy e. Dia io manakorontana io izy. Ka tsy avelan'ny adala handray am-piadanana izy tsinona ko. Izao manjary ny olona no mizaka ny vokany. He. Mifona aminareo ry reto a. Tsy nampoiziko toy izao re ny vokany e. Dia tsy miseho aminao tokoa ve izy e? Na amin'ny nofy izany na amin'ny zavatra ataonao ireny? Manonofy azy foana aho ka. Indraindray aza toa reko miantraika amin'ny vatako mihitsy ilay nofy. Mandre tanana mangatsiaka be izany aho mantsy. Mamihana ahy. Saingy toa mahatsiaro sambatra ery amin'izany satria fantatro fa eo efa eo anilako izy. Hum, adala ialahy e! Angatra ve lesy no iaraha-matoa e? Izany no tsy mahafaka antsika sy tazo azy io foana e! Oay, lasa izy Dina sy le saribakoly teo ry reto a! Oay, andao tokoa e jerena! Ry lanitro, Io am-baravarankely io izy ry reto a! Oay, hitady hanipy an'ilay saribakoly be any an-tokotany ange izy e! Nefa izy mitsingolongoloka be any koa, vonjeo haingana ry reto a! Kely sisa dia lasa any koa ange izy e! Eh! Haingana e! Dina, ta- tandremo a, tandremo! Tairinao izy dia vao mainka latsaka any, loza ity ny marina. Maty any re ilay zanak'olona e! Andao vonjena haingana ry Nomena a! Ialahy koa ry Mika, miantsoa l'ambulance haingana lahy e! Hmm, ka ahoanao lesy ry Jaona? Mhm. Mba nanahoana lesy izay dina any a? Ao, tsy mbola mahatsiaro tena hatramin'izao. Miady amin'ny fahafatesana ry Mika. Marina ve? Mhm. Dia mbola toy an'ireny zavatra tato an-trano ireny ihany ve lesy izao? Mazava ho azy ko. Fa ahoana marina ry tia? Misy tokoa ve izany lolo sa eny e, lolo sy avelo izany e? Nahoana no tsy hisy rehefa antsoin'ny lahy andro aman'alina e? Mbola mihevitra azy ho vadin'ny lahy mantsy izy dia monina ato indray ko. Ny mahagaga ahy nge lesy ry Jaona dia izao e. Aha. Ireo vehivavy ireo no tena ataony. Indrindra moa fa i Dina. Ka matahotra izy sao hitsahan'ny lahy amin'ireo tsinona ko. Dia ataony izay fomba rehetra tsy hifaneraseranareo e! Anisan'izany ireny fandrebirebena sy fampitahoana isan-karazany ireny. Azon'ny lahy ve izany e? Dia ahoana izany no hanajanonana an'izany e? Ho fatiny ato mihitsy aloha raha izao no mitoky a! Roahy le tsisy dia vita. Izay izany avokoa dia atao hanahiran-tsaina ny lako. Roahina? Eny e! Izao ry Mika, samia hoe mipetraka any amin'izay misy azy. Fa efa tsy natao hiaraka intsony an ny maty sy ny velona, azon'lah zany e! He! Toa tsy ho vitako lesy zany handroaka azy zany ka! Olon-tiako ange lesy izy iny e! Fony fahavelony? Fa amin'izy maty zao kosa tsy afaka miaraka intsony nareo lesy e! Mifanao ankasomparana fotsiny de samy mijaly eo. Hum! Mifanao ankasomparana ahoana kosa ary? Satria tsy avelan'lah handry am-piadanana izy araky ny efa maha olona maty azy. Dia manjary mivezivezy etsy sy eroa fotsiny ny fanahiny fa tsy mitombina tsara amin'izay tokony hisy azy e! Mampijaly azy ange izany e! Etsy andaniny an, tsy avelany hiaraka amin'izay olombelona tokony ho sahaza an'lah koa ialahy satria saro-piaro izy. Saro-piaro? Eny e! Tsy maintsy saro-piaro izy satria izy intsony kosa ary moa no hitia azy izao e! Ialahy olombelona no mbola afaka mitia sy tiavina, ianareo roa nefa tsy afa-miaraka intsony fa anarany fotsiny sisa, ka tsy mifanao ankasomparana izany amin'lah? Hay ve lesy ka misy an'izany e? Izany leroa no nanasarahana ny maty sy ny velona fa tsy natao iray trano a! Samy efa manana ny toerana nametrahan'Andriamanitra azy avy, noho izany a, tsy tokony hafangaro mihitsy ireo e! Ka ty hoe handroaka azy ty nge lesy no ohatran'ny Humm manahirana ako. Zahay tsy niady tsy nifanditra akory. Zay no mahavoa an'i lako. Raisin'ny lahy olombelona mitovy amin'ny lahy foana izy ka aiza moa no tsy ho fikirin'ny lahy? Amin'ny farany aza angamba mbola ho taritiny hanaraka azy any mihitsy. Iza moa no mahita? Na efa tadiaviny ho entiny any mihitsy aza ialahy ka izany no mahatonga an'izao aretina tsy mety ho afaka izao, azon'lah? Marina ve lesy izany ry Jaona? Tsy fantatro izany fa ny fitandremana no tokony atao tsara lesy ry Mika. Ka inona ary ny fitandremana atao amin'izany e? Tsy misy afa-tsy ny fisarahana aminy e, izay ihany. Ka misy fombafomba ange lesy ny fanaovana an'ireny e. Aiza ary no ahaizako an'izany? Hum, dia miantsoa an'ireny mpandroaka angatra ireny e! Amin'izay koa mba tsy ialahy mivantana ny mandroaka azy dia ho afaka ny ahiahin'lah. Azon'lah ve izany e? Ny eritreritr'lah mantsy dia hoe tsy fitiavana azy no androahana azy. Marina mihitsy lesy ny an'lah ry Jaona. Izay mihitsy ange no mampisalasala ahy e. Ka ny mifanohitra amin'izany anefa no marina satria raha tia azy ialahy an, dia tokony hamela azy handry am-piadanana. Fa tsy ho kotabaisina lava any am-pasana any tsiahivina foana etsetra. Ah, aoka lesy zay fa mazava. Ny hitadiavana an'ilay olona mpandroaka angatra zao no tokony hanampian'i lahy. Hum, za mantsy tsy mba mahafantatra an'izany. Na izaho aza fa manontanintany olona letsy a! Tsy lozan'izay olona iray mahafantatra an'izany. Oay! Misy olona letsy izao fa aleo aloha jereko vetivety aloha. Lasa aloha a! Mandana ary e! Misy mahamarina azy ihany aloha ireny tenin'i Jaona ireny e. Fa za mihitsy no tsy te hanatanteraka azy. Ataoko ahoana anefa ny handroaka ny olon-tiako e? Hum. Ok izao ihany ka. Tsy hipetraka tsara koa ve izy raha sitrapony ny hanambadiako? Ny an'ny olona ireny manambady rehefa te hanambady ka nahoana no izaho no tsy maintsy manao an'izany? Fa hafa noho iza? Eh, se. Dia ohatran'izany ny resaka ireo lahy ry Nomena. Ay! Ka sao mba mahita olona mahavita an'izany ianao an? Mahita aho raha vonona izy e. Tena tsara. Taloha ireny mantsy toa nihifikifi-doha mihitsy izy fa tsy manankatra izany hono ny olon-tianiko. Eny e, ka na hatramin'izao aza ange izy ry Nomena mbola tsy resy lahatra ny amin'izany e. Izany anie e. Saingy tsy maintsy atao io e, tsy misy adalaina eto. Ka raha tsy manaiky izy dia ahoana? Na manaiky izy ry Nomena na tsy manaiky tsy maintsy atao io a! Hivadika zavatra hafa ange io amin'ny farany e! Dia isika ihany no sahirana eto hein! Hay, ka hotazonintsika ho tsiambaratelo izany izay zavatra izay raha raha ny hevitrao? Raha azo atao dia aleo mihitsy ho izay ry Nomena. Nahoana moa no tsy ho azo atao e? Tsy manao ratsy ange isika fa fanasoavana namana aza izany e! Izany arako. Dia hono hoa, aiza anefa io olona mahavita mandroaka lolo io ka? Tokony hihaona aminy mihitsy mantsy isika aloha ahafantarana an'izay fombafomba rehetra atao a. Za ihany dia mahavita an'izany ry Jaona. Aa! Ianao ahoana ka? Eny e, vitako izany. Amin'ny fomba ahoana ry Nomena? Edra e! Izao fotsiny a! Manomàna ianao a, Baiboly sy rano voasana fa ataontsika io. Baiboly a? Aa! Nefa mialohan'izany kosa, mila diovintsika daholo aloha ny trano rehetra. Tokony hanao grand ménage mihitsy izany isika e! Ka ahoana? Manaiky ny hanaovantsika an'izany ve Mika e? Ka mino aho fa hanaiky izy Nomena. Tsy zarany aza ve ny olona mahanadio ny trano no mba manadio tsara an'io e? Hatramin'izay nahafatesan-dRatompokovavy ange tsy nisy nanao an'izany intsony e! Dia raikitra ary izany e! Ka rahoviana no hanaovantsika an'izay nefa aloha e? Mila mandamina resaka mialoha amin'ny adala ihany aho mantsy a! Aza lazaina azy anefa izay tena antony a! Ka aa mody hilaza aho fa hivoaka hopitaly Dina dia hivantana aty aloha haka rivotra dia izay no nandiovanay ny trano. Mety mihitsy izany ka! Amin'ny alarobia izany no anaovantsika azy? Satria io alarobia io le hoe alarobia tsy miverina ve? Raha ny finoana malagasy aloha dia izany e! Satria ankatra sy sy avela anie no roahana e! Fa ny antsika kosa tsy miankina amin'izany ka! Amin'io fotsiny no andro mampalalaka ahy dia izay no nanondroako an'io. Ka mety ihany ange raha izany e! Sady manaraka ny fomban-drazana isika amin'izay no manao ny ara-pivavahana ihany koa dia eh eh ze ray mahomby e! Tsy mety izany miakahakahakevitra izany ry Jaona fa rehefa mitoky amin'ny fivavahana dia fivavahana. Mazava? Mazava tsara ka! Mazava. Ary andao amin'izay isika hisaraka eto fa mandeha ny fotoana ka izaho izao mbola ho any amin'ny hopitaly. Asa e, zay na na nanao ahoana i Dina ao na nanao ahoana. Ka mandehana tokoa aloha ry Nomena sao misy ilana anao any a! Za koa hijery an'i Mika aloha e! Izay izany fa samia mahavita ny adidiny e! Amin'ny alarobia izany mihaona a! Izay izany e! Ha, nitombo ihany ny vitantsika raha izao no fandehany ry Jaona. Izany an? An, avoakan'ny dokotera tokoa mantsy Dina. Hampiomana anao any amin'izany izao no nahatongavako io. Ka nanao ahoana anefa izy eo ka? Mahavelom-panantenana ihany sa ny omaly tsy niova ry Nomena? Izy aloha efa mahatsiaro tena tsara e. Fa ny mahagaga ahy, tsy miteny tsy mivolana indray fa manara-maso ny fihetsik'olona fotsiny no ataony. Ary sao mba niverina tamin'iny dona mafy nahazo azy iny kosa ary ny sainy dia Asako. mampitaha ny fiainany teo aloha sy izao no tsy mampiteny azy ko. Dia tsy fantatro mihitsy re ry Jaona a. Ka ahoana anefa hozy ny dokotera ka? Mitovy amin'izay eritreritrao izay koa no lazain-dry zareo e. Fa za fotsiny no miahiahy sao mivadika zavatra hafa indray ilay aretinako. Ary hono ary nomena? An? Tsy mbola nolazainao tamin'ireo ray aman-dreniny moa izao no izao nahazo azy izao aloha a! Izy ange tsy manana ray aman-dreny intsony fa ny zokiny no ipetrahany e! Io zokiny io anefa efa nanankina azy tamiko e! Noho izany tsy manana ahiahy izy fa izaho no atokisany aty e! Soa ihany! Saika zava-doza ny nahazo antsika ko! Ny ray aman-dreniny angaha hanaiky moramora an'izao raha. Hein, soa ihany hoy ianao nefa mbola loza mitatao ho antsika ange io raha sanatria tsy sitrana io e. An ka, samia mivavaka mba hampiverina ny sainy izany ry Nomena a. Izaho aloha dia tsy mitsahatra mihitsy e. Hein, fa hono hoa, nanao ahoana kosa ny amin'i Mika e? Nanaiky an'ilay resaka ihany izy ve sa ahoana e? Tena nanaiky izy ka. Hay kosa tsara. Ireto efa nomeny areto daholo aza ny lakile amin'ny efitra rehetra ko reto. Hein, Dia mandry ange izany ny resaka e! Ny fanatanterahana azy no sisa e! Fa hono hoa, nanao ahoana nareo hatramin'izay tsy naha teo anay izay? Ka nilamina aloha e! Hay e! Fa i Mika hoa no ohatry ny manonofy miteny izany foana amin'ny alina e tanako. Tsy mahagaga anie izany satria mbola miaraka aminao foana tsinona ny velom-badiny ko! Ka efa tsy andriko mihitsy ny hanalana an'izany ato ry Nomena a! Ho lasa adala io namako io raha mitohy izao ny marina e! Izay rahampitso ve dia tsy andrinao e! Aa! Fa andeha aloha ka! Mierikerika irery eo zay Dina raha taitra aoko. Natory mantsy izy no nilaozako e! Misaotra ry Nomena dia mandehana ary fa rahampitso izany e! Ataoko vonona ao daholo ny zavatra ilainao e! Ka ahoana ry Jaona, vonona amin'izay ve ianao e? Efa vonona ry Nomena a! Ny efitra fihinanana sy ny lakozia aza ange efa voafafako daholo e! Hay kosa, tsara izany. Fa andao andeha hidina amin'izay ary isika e! Ilay efitra misy an'i Dina sy ny an'i Mika e! Ka ahoana hoa aloha? Aa. Tsy hanabataba an'i Dina ve isika amin'izany? Mifanila mantsy ny varavaran'io efitrano io sy ny misy azy, izy anefa matory dia. Isika kosa angaha dia hitabataba loatra e! Sady mikatona koa ange ilay misy azy e! Andao ary e! Fa Ndao ary. inona marina ara no tena tian'i Nomena ho jerenao e? Efa lazaina izy fa efitrano feno korotan'entana io. Io ve ho voalamina? Aiza amin'izay ny lakile ry Jaona? Ah, iny ary e! Inona re no hitranga ato? Dia sanatria ato amin'ity efitra ity tokoa ve no ninan'izany avelo izany e? Dray, dray, dray. Ah, tena efa maimbilao be nge atsandry Jaona e! Izany ko. Eh, ny vovoka sy ny tranonkala amin'izany, tsy lazaina intsony. Ah! Dia ahoana e? Avelo hivoatra an'izao ihany ve ity varavarana ity sa sa akatona ry Nomena? Aleo hikatona io ry Jaona fa manjary miparitaka any amin'ny efitra hafa indray ny vovoka avy ato a! Aleo ny varavarankely aza no vohaina e! Mety izany ka! Sady roa be izao izy ireo ko! Afaka manome hazavana tsara ny ato an-trano. Sokafy ary e! Ao. Hein, fa inona indray no mampisalasala anao eo e? Ka mifantsika kay ireto varavarankely ireto ry Nomena. Oay! Sady amin'izay mifantsika rezatra be mihitsy izy izany a! Tsy azontsika vohaina io ko! Hay, ok izao izany raha izany e! Ny jiro mazava tsara ko! Hay, fa andao atomboka amin'izay ity asa ity ary e! Dia aiza no anombohantsika azy voalohany ary e? Ny ao ambadik'ireo vata vy sy armoire ireo aloha no atao e! Ka voatery akisaka ange ireto raha izany no izy ry Nomena e! Eny e, akisantsika ireo e! Ao ampio aho! Ao aza! Ao, ao, ao! Indray mandeha sisa e! Ao! Oay! Inona izany ry Nomena? Eh, nisy zavatra nirodana avy any ambony armoire any izany. Oay! Misy inona ry Jaona? Avia ange ianao hijery an'ireto e! Reo! Andrekako! Toa taolam-paty daholo ange ireto ry Jaona e! Ireto izao an, ndraso ange e! Ireto ny taolan-dava. Ary iry mipitika iry ny karandoha. Dray, mampihorokoditra an'izay. O ry Nomena, Taolan'iza tokoa ary ireto noterizin'i Mika ato ireto e? Ary inona no antony? Oay! Nihidy ho azy ny varavarana ry Mena sa sa inona izany e? Eh, eh, tsy ato amintsika ato izany fa angamba ny any amin'ny efitra hafa any e. Isika ihany ange teto no efa nanakatona azy teo e. Ary ary avy aiza zao izany rivotra mifofofofo izany ka avy aiza izany? Any an-dalantsara any izany fa omeo ahy amin'izay aloha ilay baiboly sy ny rano voasina e. Haingana ianao. Indreto ary e, inty. Ary. Tsy mbola nahita zavatra ohatran'izao aho ka. Hatramin'izay na olona mihitsy marina moa. Akisao aty ange io saisir Jaona hiakarako a. Haingana ianao. Ho jereko mantsy raha ohatra hoe mbola misy naman'ireto taolana ireto ao ambonin'ny armoire ao. Ry Nomena, andao aloha hivoaka fa Adray. mihamafy ange izany rivotra izany e. Ta- Tadio mihitsy angamba izany tafiditra ato an-trano ato izany ko. Andraso fa hijery an'ity aho aloha dia ataontsika ny fombafomba e. Inona no hitanao ry Nomena? Ah, mbola misy taolana tavela re ato e. Ity koa raha ny lamba nifonosan'io razana io koa aza mbola ato ko. Dray, ma ma mahatahotra ry Nomena. Ah, raiso aloha ity lamba-paty ity dia avelaro ao ambany eo e. Za hampidina an'ireto ampitaolana ireto, haingana ianao. Lamba-paty, aiza ary, aiza? Iny e. Mafy ity marina. Ah, dia io velaro ambany eo. Oay, mivoha azy ny varavarana ry Nomena. Mi misy vehivavy io mijoro anie io e. Ah, dray, tena torany Jaona. Fa vehivavy iza no hitany teo? Ah, ndraso aloha hoe jereko e. Ndry, toy Dina. Fa ahoana akia izao? Ireo daholo ve ny zavatra niafina tato? Oay, niteny Dina. Niverina angamba ny sainy. Oay. Toa tsy mamaly ndry e. Aa, gaga fotsiny aho ka. Fantatry ndry nga a? Aza manadala ahy kiry ndry ry Nomena. Ahoana no tsy ahafantarako an-dry e, an? Ah, misaotra anao Andriamanitra. Ay, etsy aky ry ndroako a. Ao, ao roako ky ndry a. Fa inona daholo akia ny dikan'izany a, an? Aleo amin'ny manaraka aho manazava amin-dry fa ampio aho aloha hangorona an'ireto taolana ireto e. Ao. Fa taolan'iza akia ireto a? Ary natao inona tato? Tsy mbola mazava mihitsy aloha akia hatreto fa ny fantatra izao dia avy amin'ny fitahirizan'ny mika an'itony no mampisy angatra ato a. Ary aiza zany e? Aiza zany? Oay, ay moa i Jaona mbola torana tao. Ay, tena tsy tao an-tsaiko mihitsy. Ay, andao aloha akia ho vonjena rehefa avy eo tohizana ny asa. Ao! Fa ahoana marina ry reto izao a? Tena tsy azoko intsony mihitsy e, marina e! Mbola zava-miry ihany ny atin'izao rehetra izao fa mahandrasa e! Aleo aloha atao ity asa ity e! Fa asa inona no ataonareo e? Manadio an'ity trano iray manontolo ity akia izay a! Andraso fa hofafako madio ny ato ambonin'ny armoire ato aloha a! Dia apetraka eto ny baiboly ity, haingana. Hum. Ny trano rehetra kosa fafazako rano voasina. Hay! Zay vao azoko. Mandroaka lolo izany nareo? Eny akia. Fa misy lolo angaha ato? Ka faty toy izao ve ny tahirizina tato ve tsy hisy angatra e? Dia, Dia atao ahoana izao ireo taolam-balo ireo ry Nomena? Fonosina tsara izy a, dia alevina ka. Aleo izy mba hatory am-piadanana amin'izay ka. Hum, fa toa raharahan-dry rano akia? Rano voahasina iny e. Omentsika hasina amin'izay izy fa efa voatsiratsira loatra ange e. Ao, zay. Ary ao amin'izay ampio aho hamono azy e. Fa fatin'iza ry reto ty a, an? Ny vadin'i Mika io ry reto a. Hitako amin'ny volony lava be io. Ka natao inona tato fa tsy nalevina e, an? Efa nalevina ity ry Dina a. Zay izao mihitsy anie no nandevina azy fa nofongaran'i Mika tany angamba e. Ndry, fa nahoana? Ka hitanareo ihany ireny nataon-dreniko. Tsy fony mihitsy hono io. Dia mety ho izany no nangalany azy. Satriny foana ange hono ny hiara-monina aminy e. Huh, tsy fantany fa tsy natao hiara-monina intsony ange ny maty sy ny velona e. Ka rehefa jembin'ny fitiavana loatra ry Nomena tsy mahalala an'izany intsony aho. Na izany aza, diso tafahoatra loatra ka. Nanjary manao ny tsy fanao. Hum, ka ataovy amin'izay ary ny fombafomba e. Dia andao alevina ity razana ity ko. Andraso ary e. Iza moa ny anaran'izy ity? I Anita ko. Hay. Ratompovavy Anita. Manomboka anio ianao dia apetraka any amin'ny toerana tokony hisy anao. Any no hiandrasanao ny fitsanganako velona, fa tsy ho ato amin'ity trano ity. Noho izany, mialà ato ianao fa tsy anjaranao intsony ny mipetraka ato. Oay, feo mika izany reto fa fa nisy inona? Andao aloha jerena izany e! Andao! Oay, io mitsirara eo amin'ny tany io eo tokoa reto Mika. Fa naninona ary izy io? Ity ny rano voasana akia, fafazo an'iny izy. Mika! Mika! Fa naninona ianao e? A? Mika! Mika! Dina. Ie, za indrindra ity ry Mika. Fa, fa lasa izy Anita teo. Efa tsy namantsika intsony izy ry Mika ka aleo handray be-tanàna amin'izay ah. Vao ny eo izy ange ny teo e. Lasa nivoaka any. Angamba ho any an-dakozia. Mety mbola hiverina eo e. Tsy hiverina eo intsony izy ry Mika a. Efa lasa niala sasatra mandrakizay. Aleo izy handry am-piadanana e. Aza tabatabaina ao intsony izy. Fa ahoana e? Nisarahanareo nga zahay? Tsy maintsy misaraka ny maty sy ny velona ry Mika a. Mifanipaka toy ny atsimo sy avaratra ange izany e. Ratsy fanahy nareo e. Nisarahanareo tamiko ny malalako. O ry Mika a. Fitiavana ny mba tsy hijalian'ny lahy sy ny fanahiny an'Ita lesy no nahatonga anay hanao an'izao a! Fa tsy haratsiam-panahy velively akory a! Ka nahoana no tsy nilazanareo talohan'ny nanaovanareo an'izany e? Zoako ange ny mahafantatra an'izany e! Efa fantatray fa tsy hanaiky an'izany lahy ka inona indray no handanianay fotoana amin'izany e? Ilay zavatra anefa maika. Tao ny lafa tsy loza be moa no nateraka iny raha navela nanara-po teo. Aa, tsy mety ny nataonareo e! Aa, na mety na tsy mety a, efa vita iny e! Fa izao, hiaraka aminay handevina ianao sa hidongy koa? Handevina? Eny e! Izay isika vao tena handevina an'i Anita. Talohan'izao mantsy izy mody nasitrika fotsiny fa avy eo nofongarina. Aa, Fa ahoana no nahafantaranareo an'izany e? Fantatra mibaribary tamin'ireny fisehoan-javatra tato ireny anie ry Mika fa mitahiry faty an-trano ianao a! Tsy hisy lolo mirongatra ohatran'ireny mantsy raha tsy misy antony. Lolo daholo izany no nanao an'ireny zavatra hita sy rentsika ireny e! Mbola izy koa no nanosika tao an-tohatra. Na ireny nampivezivezy antsika tao am-pasana ireny koa aza e! Tsy tiany ho aty amin'i Mika mihitsy tsika. Hum! Lolo saro-piaro ange izany ilay izy e! Ka toy ny mbola vadiny ihany tsinona no nitondran'i Mika azy ko! Aiza izy no tsy ho saro-piaro? Raha tsy nitadiavana hevitra haingana ange aza mety matin'ny tatiny izay vehivavy miditra ato e! Izy nitahiry azy aza moa efa nofelahany taha-mainako. Aa! Fa ahoana tokoa aloha no nahatonga an'iny ry reto a? Efa tsy tiany ny nikasokasohanao taminay nefa nikiry ihany ianao dia tezitra izy e! Ka za koa ve zany nety novonoiny raha izany no fandehany? Rehefa nosakanany foana ianao nefa tsy mety a, tsy maintsy izay no niafarany e! Nalainy ianao ho any aminy mba tsy ho voakasikasiky ny hafa intsony. Nalainy? Ie! Fa angaha moa mbola afaka mifanambady rehefa any ka? Tsy resaka fanambadiana intsony izany fa miara-miala sasatra ao am-pasana e! Tsy hisy hifampiahiahy intsony nareo roa amin'izay satria efa mifanakaiky eo mandrakizay. Aa, tsy mety kosa izany e! Izany ve tsy fitiavan-tena? Satria nahoana? Ka olona mbola tokony ho velona no vononako. Izany ve tsy toy ny manao ankasomparana ny fiainan'ny hafa kosa e? Marina izany e! Nefa moa mba fantatrao fa ianao indrindra aza no nanao ankasomparana azy? Olona efa tokony handry am-piadanana izy nefa nokotabaisinao noho ny fitiavan-tenanao. Nahoana ianao no tsy valianao ahy e? Sa izao vao tsapanao fa marina ny zavatra nolazaiko sy nataonay? Aoka fa resinareo ary nomena. Tena tsy nampoiziko. Hay ve na ny maty aza mba mila filaminana e? Matoa ange natokana toerana izy ireny ry Mika a, misy ny antony e. Raha tsy izany angamba tsy nisy nandevina izany ange ny olon-drehetra e. Tsy misy tsy tia ny havany anie sy ny malalany ange e. Fa rehefa maty izy ireny a, tsy maintsy nalevina satria tsy mitovy intsony ny maty sy ny velona. Sady izao ry Mika a, mba fantatr'ialahy koa moa fa mety hahavoasazy eo anatrehan'ny fitsarana izao zavatra ataon'ilahy izao. Tsy eo anatrehan'ny fiarahamonina sy ny razana ihany ange ialahy fa eo anatrehan'ny fanjakana ihany koa e! Ie, mitovy amin'ny mpamaky fasana mihitsy ny sazy miandry azy e! Aoka izay ry reto a! Tena mihoron-koditra aho marina e! Ka mitsangàna ary dia andao alevina io razana io e! Tsy maintsy vitaina an'io alina izany mba tsy hisy hahatsikaritra e! Andao ary e! Eh, dia ahoana zao ry reto ny fomba hitondrana an'io razana io a? Asa, ahoana ny fomba tondrany lazy fony nentina taty ka? A? Ahoana tokoa moa? Zavatra nataonao koa ve dia adinonao e? Ka ohatran'ny tsy tompon'ny tenako izany ange tamin'izany ry reto e. Efa tonga tato an-trano izy io vao tonga saina aho. Fa naninona ianao tamin'izany e? Angaha mamo? Ah, ka, tsy dia hoe mamo. Tsy mamo fa nisotrosotro a? Eny e, nisotrosotro tokoa aho aloha tamin'io fotoana io fa tsy mandainga nareo e. Hum, tratran'ny aingam-panahiny tokoa re izy dia io manaonao tao foana io e. Ehe, aa, ajanony ihany ry reto izany fa izay handevenana an'ity razana ity aloha heverina. Ka izao ary e, mandeha any nareo roa vavy a mialoha lalana fa aleo lanjaina sy Mika ny razana. Sa ahoana ry Mika? Andao ary e. Dia aiza ny lalana ry reto a? Hum, tonga dia mahitsy amin'iny lalana iny foana e. Ary haingana nareo sao hisy hahita eo ihany ko. Ka maizina ange e! Zay tsy mahalala lalana. Zao ary e, aleo zay mialoha lalana ary dia manaraka fotsiny nareo roa. Andao lesy ry Jaona. Ndao e. Efa eo akaiky eo ny vavahadin'ny cimetière. Oay! O ry reto a! Ahoana e? Ohatran'ny nahita olona niserana ange aho teo e! Taiza ry Dina? Teo amin'io lazainareo fa hoe vavahady io ka! Aa, mandrosoa foana fa aza mijanona mihitsy e! Izay hahatongavana eny amin'ny fasana ihany atao. Mivoha moa izao ny fasanareo eo sa ahoana? Mikatona fotsiny aloha izy ao e. Ka aiza ho aiza moa ilay izy ity e? Andao, efa ity fa ho aiza indray izy e? Ao, Ao ary. Apetrao aloha ny razana dia ampio moa varavaram-pasana. Tsa, ao ary e. Ary efa nitondra jiro moa nareo reto sa ahoana e? Sokafy fa misy ity e. Ao ary letsy e. Ao e, ao. Isa, roa, telo. Zay, zay fa mivoha. De, de ahoana amin'izay izany zao no atao ry Nomena? Ampireto amin'izay ny jiro ry Dina a, de aleo ampidirina fa mandeha ihany ny fotoana. Efa akaiky angamba izao ny misasakalina e! Ka andraso ary e! Hum, tena tsy vorehetro mihitsy ry reto ty a! Hay, mafy loatra kosa ny fitsokan'ny rivotra raha fa takotakoana e! Eto aty anaovako azy e! Zay, hitanao izany? Ndrehitra izy rehefa notakotakonako. Andao hiditra amin'izay ary e! Nareo roalahy no mandeha aloha a, dia tsilovinay avy ato aoriana. Mandeha any lahy aloha ry Mika, eo aloha lahy. Midina ialahy mandray avy any ambany fa aleo atolotro ny razana e. Alefaso re fa aza ilaozanareo roalahy mifanjanona eo a! Mandehana lesy ry Mika fa ialahy no mahalala ny ao a! Le tiako hono lesy a! Ka izany ko! Atolory ary le izy e! Tsy atolotra zany fa miara-miditra any tsika manatitra azy e! Mbola misy resaka atao ange ao rehefa tonga ao e! Andao ary e! Andao ko! O reto a! Inona e? Misy tadio be nge zany e! Oay! Maty ny jiro! Misy zavatra mangatsiaka be koa any amin'ny tongotro any zany a! Inona? Ny aza hatrany hatrany amin'ny soroko sy ny tendako any ko! Ratompovavy Anita, ato ny toerana itoeranao ka aza manarakaraka ny velona intsony. Mandria am-piadanana. Hitanareo izany? Nijanona ny rivotra. Ampireto amin'izay ny jiro ry Jaona a! Ndry, ary toa tsy misy mihetsika nareo. Inona mbola andrasana e? Ireto mpifankatia mifanondana ireto ka! Tsy hitanao angaha izy ireo? Fa, fa ahoana ry ty izao ry Mika a? Aleo lesy ny maty vadin'ny maty a! Fa ny velona kosa ho vadin'ny velona, sa ahoana ry Dina? Asa, Raha manaiky ny maty. Mety hanaiky izy satria efa napetraka amin'ny toerana sahaza azy e! Izay safidinareo roa sisa atao e! Ah, vonona ny hitia an'i Dina ary nomena raha manaiky izy a! Manaiky ary Mika raha tsy ampirafesina ao aminay velo sy ny angatra intsony. Ianao no tiaviko mandrakizay ry Dina. Angatahako alalana amin'i Anita eto mihitsy izany ka matoky ahy ianao fa tsy ataoko rafin-dolona avelo intsony e. Fa rafin'olombelona? Sanatria, tsy hirafy amin'iza n'iza fa tompony tanteraka. Eny ary ko. Ary andao hody amin'izay fa.